Tsy mena amin'ireo drenina hafa ny drenina boeny. Raha ny eo amin'ny resaka sport scolaire no resahana, betsaka ny vokatra tsara izay azo tsapain-tanana amin'izao fotoana izao raha ny momba n'izay sport scolaire izay. Arabaina zany fa champion de Madagascar antsika ny lancé de poids lehilahy izay ankizilahy avy any CG ny Tsinjo. Izy no champion de Madagascar na vita 11m86. De ny manaraka koa zany amin'ny sport collectif ny volleyball zany deuxième place zany tsika médaille d'argent. No tsika le mandray zany nareo sisko na drain zany de nietretra foana amin'izany amin'ilay fandaminana ankapobeny organisation sport scolaire izay zany mitako hoe lesoka hanika tsy de natanjaka loatra resaka fanomanina. Eny efa nomana fa izay zany hoe ny nandray zany tsika de lasa tsy hoe variana fa asa daholo zany reo zay zany hitako hoe lesoka. Famaranana koa zany mbola zava-dehibe zany amin'ireo 27 arriva indray ao amin'ny stady Rabe Mananjara zany no anao famaranana zany tsika amin'ireo 27 arriva. Raha ny vaovaovao iray ihany koa dia tafiakatra any amin'ny dingana famaranana ny mpilalao baskety vehivavy ho antsika eto amin'ny drenina boeny. Marina fa ny drenina ny androy no ny fanandrina tamin'izy ireo tamin'ny dingana manasadalana. Raha ny antsika eto amin'ny drenina boeny manokana no resahina dia faripedidimpampianarana dimy no nandray anjara tamin'ny ity sport scolaire nasionala ity. Faripedidimpampianarana Majanga voalohany, Majanga faharoa, Marovoay, Mitsinjo ary Soalala. Tsy tafiditra ho isany nandray anjara kosa ny faripedidimpampianarana Ambatoboeny.